Farine, une céréale en dosage à Kingasign. Mon nouveau lait hydratant Mixa Nutrition, enrichi en karité. Le soin des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Mixa Manulchawanao. Tava famnare un jai, ne tu ca chanon zai brava afmiana ca e top di femina magazin am ti arriva arriva de sa putsti. Ti aș sta în amici red fe faita ne futsu vulco. Din acu are va mi spus că e atona tinti fandara ți că niu arrivti a te uresa ți că mi-a organi doctor lulla ni ma cascian cu a casa ci manga ți că niu. Te uresa ți că an cu a ma cascian jo ulla ze merge că te ran jita ne va ți te ți că matet ți san fa ireu ve va pap te ra cana sa șfam te aluan zan de ce ret sania do ți că organi doctor lul. Mbola tsy nikohaka teto amin'ity tany ity. Tsy za. Nikohaka tsy fantatra hoe fantatrareo ve ny hoe inona mety mahatonga an'izany atao hoe kohaka izany a, inona ny zavatra mitranga. Izy io izany dia reflexe na zavatra mandeha ho azy hoy isika. Indraindray koa nefana inina mihitsy ny mikohaka. Ny antony mahatonga an'izay a dia mba hahafahantsika mamoaka rivotra aingana be avy ao amin'ny afikafikatsika na ny branche moa izany. Ny mahatonga an'izany a dia satria misy zavatra manelingelina latsika na ao amin'ny faratendao a na atao amin'ny trache a na aty amin'ny branche aty mihitsy izany a dia mamoaka an'izay tsika mikohaka isika mba hahafahana manala an'izay. Matetika moa dia misy nyireo aka manaraka anazy a raha ohatra ka hoe efa masaka araka ny fitenintsika anazy a ny kohaka. Noho izany zavatra tsy tena ilain'ny vatantsika entina erovana amin'ny fahasomban'ny avokavoka ny fikoafana dia tsy tokony izany a fatazomina fa rehefa te hikohaka dia mikoafa fa misy antony matoa mikohaka isika. Te hikohaka? Ah, izany indray kosa aloha efa signal. Hoana dokter inona sa mahasamihafa ny koha maina sy le kohaka anankiray le ohatrany hafahafa feo be iny? Ny koha maina moa izany a matetika ny kohaka rehetrarehetra dia miatomboka amin'ny koha maina. Iny izany a dia entin'ny vatantsika na ny tratrantsika moa izany a miteny amintsika hoe e misy zavatra tsy metimety ao, misy inflammation ao matetika mahatonga an'izay, na zavatra manitikitika. Hitanareo le efa ovovoa serentsika dia mangitikitika be izay le tenda dia te hikohaka lavy isika satria manomboka mibotsina ny branche sy ny trache izany hoe ny lalandrivotra rehetrarehetra dia manelingelina ny vatantsika iny a dia mikohaka itsika. Rehefa tsirarahiana ilay izy na veleny foana dia mivadika ho lasa kohaka masaka ozy izy tsika malagasy, lasa mahazo rehoka isika satria efa namorona rehoka mucus na mucosité ny lalandrivotrantsika rehetrarehetra dia iny no mahatonga antsika izany a hikohaka foana satria tsy maintsy avoaka, tsy misy lalana hafa ahafahan'iny rehoaka iny a na iny zavatra manelingelina iny ivoaka akoatran'ny kohaka dia mandrehoaka isika rehefa avy eo. Dia ilay mandrehoaka dia arora amin'ny tany aloha dia zavatra tena tsy mety mihitsy fa mba ataovy anaty mosoara satria misy otrika aretina iny dia manjary miparitaka amin'ny rehetrarehetra, na indraindraintsika amin'ny alina dia voatelintsika ilay izy any dia mivoaka manaraka ny loto amin'ny rehefa mandeha any amin'ny toileta. Dia ahoana moa izany dokotera ny afantarana hoe ty kohaka ity a kohaka mitohy a kohaka atao hoe aigu arakaraka ny faharetany ve? Ny zavatra aigu rehetrarehetra moa dia zavatra mitranga tampoka sy tsy maharitra. Ny to aigu izany a dia tsy tokony ohatra ny herinandro eo, eo amin'ny telo ka hatramin'ny telo andro ka hatramin'ny fito andro eo izy a dia mijanona any dia izay izy no atao hoe aigu. Fa iny aigu iny a mety ho lasa kronika maharitra tokoa rehefa mihoatra ny telo herinandro ny faharetany izay kohaka izay. Mazava ho azy matotsika amin'ny kohaka arak'ilay nteneniko teo dia misy antony ao a noho izany tsara foana indrindraindrindra rehefa mitady aharitra mihoatra n'ilay ma aigu anazy izy a manatona ny dokotera. Dia inona ary ny antony matetika mahatonga ny olona mikohaka? Rehefa kofina ohatra
de mikoaka satria indrora dia tsy tokony ho tonga any anatin'ny lalandrevitra na sondrovaka hozy tsika izay fosrotozany frantsay dia rehefa misy zavatra tsy tokony hiditra any amin'iny lalandrevitra iny izany dia mandeha ho azy ilay koaka lasa koaka reflexe izy amin'izay fotoana izay misy ihany koa ny koaka izay azo avy amin'ny irritation izany hoe mety io irritation io be dabe ny mety mahatonga azy ny sigara fisetroka sigara ny sigara ho an'ny olona mpifoka sigara satria zavatra tsy tokony hiditra any ampidirina dia miréagira izany a ilay branche rehefa avy eo ny setroka charbon ny setroka hiainantsika andavanandro eny amin'ny arabe amin'ny échappement dia misy ihany koa tsy voatery ho setroka fa mety produit io ohatra zao hoe misy olona tena tsy mazaka an'ireny vaporisateur na désodorisant pichutepichute ireny a satria misy singa any anatin'ireny a izay manelingelina anazy ny olona allergika moa matetika ny tena manao an'izay misy ihany koa ny aretina moa izany a izay mety mahatonga anazy ohatra tsy sofina amintsika vao ndresana teo hoe rehefa voansery isika dia matetika mikoaka rehefa avy eo ie ako anatin'izay koa angamba raha tsy diso ny asma ny tuberculose zay raha tsika mafantatra ny tuberculose moa izany dia tena hoe aretina izay mora sitranina indrindra anisan'ny mora sitranina nefa rehefa tsy tiliana ilay izy dia mitarika zavatra hafa be dabe ny tuberculose a dia mikoakotsika fa misy fambara hafa miaraka aminy ataonay dokotera hoe troisade zay sa izay tsembotratsy tsika rehefa amin'ny ariva matsiaro mafanafantsika rehefa amin'ny ariva vizambizana foana lasa malaindaina mihinankanina dia miaina miaraka amin'izay koaka izay dia ndraindraira moa misy raha ilay koaka dia raha sendran'izay a na hoe maharitra lasa kronika ilay izy a dia tsara foana manatona dokotera manao ny fitiliana ao anatiny ihany koa ny homamiadan'ny tratra moa izany a mazava ho azy ary ny asma ny asma dia azo koaka no vokatry ny allergie izany hoe misy ny allergène matetika respiratoire indrindrindrindra amin'izao andro mangatsiaka izao na koa hoe mangatsiaka loatra ilay rivotra dia tsy vitan'ilay branche ny miréagira araka ny tokony ho izy a dia misanflame izy a dia mamorona reo ak izy a dia metery ilay lalandrivotra dia lasa misioka ilay olona rehefa avy eo dia ono koa dokotera maninona ka ny rehefa manana olana amin'ny ORL matetika ny olona no mikoaka mikoaka ny olona rehefa manana olana amin'io ny ORL dia ny orona ny sofina sy ny tenda dia mety ho tafiditra ihany koa ny ativava ny antony dia tsotra be mifandray daholo ireo zavatra rehetrarehetra ireo misy lavaka kely be dabe mampifandray ny sinus ohatra amin'ny tena ka reny otrikaretina ny mahatonga ny sinusite otrikaretina ny mahatonga ny grippe otrikaretina ihany koa mahatonga ny rhume na ny otite mihitsiny koa ary dia reny otrikaretina ireny dia mandehandeha ao anatin'ilay lavaka mampifandray an'ireo ireo taova ireo a dia lasa manitikitika ny tenda aloha voalohany indrindra dia midina any amin'ny taovam-pisaifoana izy rehefa avy eo dia izay no mahatonga antsika mikoaka misy ilay atao hoe déglutit na inona moa tsisy ity déglutition moa izany postérieur rehefa matory tsika indridridrira amin'ny alina dia milatsaka any amin'ny faratendantsika any a ilay loto avao amin'ny orona na any misofina dia iny no tonga any amitratrantsika rehefa avy eo dia izay no mahatonga antsika hoe lasa mikoaka ho azy satria araka ilay nyteneniko teo tsy maintsy mamoaka an'iny a ny tratrantsika mba ny branche izany mba hiarovana an'ilay tratra ay izay izany vao mazava dia ankoatran'izay mety misy antony hafa ve mety atonga ny tenako ikoaka dokotera ny koaka moa izany dia hoe ireo karazana aretina izay mety otrika aretina mety misy fa misy ihany koa nefa ny a ny koaka izay tsisy fandraisany mihitsiny amin'ny taovam-pisefoana ohatra amin'izany izay zavatra tsy dia mandalo loatra matetika ny dokotera rehefa tonga mikoaka ny olona anankiray dia ny atao hoe régurgitation reflux gastro-œsophagien na ny RGO fahalalanay azy a amin'ny tenisotra ny antony dia izao ny vavonitsika mandrapa eo amin'ny œsophage sy ny vavony a dia misy clape izay misokatra midina rehefa misotro rano isika na misakafo moa izany dia misokatra izy mba hampidina an'iny dia tokony hikatona izy rehefa avy eo
De tsy miverina zany an ilay rano na ilay sakafo ho antsika. Matetika nefa ny olona izay manao ohatrany hoe misy olana amin'izy io dia tsy mihidy tsara zany io klape io dia miverina miakatra ilay asitra. Ny fomba lalàna azy dia marikivikivy ny vava na mamay be iny tratra iny rehefa avy misakafo drirodrira hoe rehefa mitsotra ilay olona dia berora be matetika. Dia mikohaka ilay olona. Matetika izy ny vao maraina no mikohaka na rehefa ilay avy misakafo iny. Ny antony de tsotra be ilay asidra foronin'ilay vavony mba andevonana ny sakafo miverina miakatra dia tafiditra any anatin'ny lalandrefitra satria fanakaiky kely ny œsophage sy ny trachée dia iny mahatonga anazy a ikohaka dia tsara ihany zany ny manao fibroscopie digestive haute fibroscopie ny alalantsika anazy mba hahafahana mijery an'izay ohatra amin'izany koa ny hernie talana hoe lasa ambony loatra ilay diafragme ilay hozatra manasaraka ny avokavoka sy ny taova ao anatin'ny kibontsika ao a dia miakatra ho azy foana iny. Ny aretim-poko ohatra dia mety mahatonga ny kohaka indrindrindrindra ny insuffisance cardiaque satria rehefa vizaka loatra ifotsika io a mipaopy dia tsara intsony a dia manary rano izy a dia tsisy fomba anariana ny indrano iny a raha tsy ao anatiny ratratsika dia lasa manao kohaka tout chronique tsy mety mahazo ireo aka ilay olona nefa mikohaka be foana ary mikohaka matetika mihitsy. Tsara zany rehefa mikohaka maharitra loatra isika rehefa tsy voafaritra mazava hoe voan'ny gripy izy na nanao bronchite izy na manao asima izy na ohatra a tsara manatona dokotera dia ahafahan'ny dokotera mandefantsika manao na fibroscopie na manao ka radio hijerevana ny abean'ny fotsika na manao ECG mijery ny tension mba jerena hoe tsy avy amin'ny fo na avy amin'ny vavony ve ny mety mahatonga an'izay kohaka tsy mety afak'izay. Farany mety azo heverina ve dokotera hoe ny stress rarin-tsaina na ny fangitakitana mety mampikohaka? Oay be da be mihitsy ny olona fantatrintsika manao an'izany ohatra rehefa andray fitenenana dia matahotra dia mandeha ho azy satria tery tampoka ilay lalandrivotra dia mila sokafana ilay izy dia ny fikoafana manokatra anazy. Misy koa ohatra izao hoe olona tena sarikenatra be koa ohatra dia re isaky na dia manao an'izay zavatra iny na rehefa diso matahotra loatra izy a dia mikatona ny lalandrivotra dia ohatrany sady mahatsiary sepotra izy a dia tsisy afa-tsiny hoe fikoafana no manokatra anazy. Noho izany a izay ilay atao hoe tout psychogène na tout psychologique. Tsy fanafody ny manafaka an'izay fa mila mianatra mahatoky tena, mila mianatra maîtrise ny zavatra tiana ho tenenina angambany dia tokony ho afaka ho azy izay zavatra izay. Ankoatran'izay koa rehefa sendra tratra an'izay ianao a dia miaina mafy be indray mandeha dia avoaka moramora dia lambda. Izay ilay atao hoe respiration profonde anti-stress. Ie ny dokotera koa tsika tamin'iny resaka makasika ny kohaka iny a tena ilaintsika rehetrarehetra iny satria ririnina ny andro matetika betsaka no mararary fa avelantsika eo ny resaka kohaka dia verentsika ao arinany dokam-barotra kely. Dès que ma peau tiraille, pour la soulager, j'ai un secret. Mon nouveau lait hydratant Mixa Nutrition, enrichi en karité. Instantanément, les tiraillements et l'inconfort disparaissent. Intensément nourri, satiné et parfumé d'une saveur gourmande, ma peau rayonne. Nouveau lait Mixa Nutrition, le soin des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Finaretana aok'izany no mahita ny zanako mitombo sy miefetsy isan'andro noho ny sakafo voafatra sy mifanaraka amin'ny toe-batany izay vokarin'ny bledina, ny céréale bledina, mitondra ireo singa ilaina tahaka ny combifer sy ireo vitamina ilaina ampitombony zaza ary ny fer izay manohana ny fivoaran'ny atidofo bledina, ny céréale andireo zaza kingasaina. Anio isika dia iresaka andreo vehivavy izay matetika tsy haintsika ny mahakasika azy ireo nefany a tsika mianakavy ny ankabiazantsika reto tsy velona teto raha tsy ry zareo tsy izany fa ireo vehivavy mpampiteraka misy anara zareo amin'ny tengasy na tiako manokana mpampivelona. Mpampivelona izay mihitsy fahalalantsika malagasy anazy moa ary tena mbola ary maro mihitsy moa izy ireo raha ohatra ka ny eto amintsika no resahana manokana. Dia soa ihantsika fa manana dokotera alohan'ny resantsika ny mahakasika ny sage femme azonao resahana ve dokotera hoe mety firifiry eo ny atao hoe vehivavy maty ompiterahany eto amintsika, firy ny vehivavy manantona toeram-pitsaboana rehefa bevoka sy ny sisa? Raha ny eto amintsika aloha dia zavatra tena mbola mampalahelo ary anisan'ny tokony
fanadina mafy mba hanaovana information, éducation et communication mihitsy ny momba izay zavatra izay satria dia mbola avo dia avo ny salanisan'ny vehivavy maty eo ampiterahana na aoriana kely ny fiterahana ohatra amin'izany raha ohatra ka hoe tsy resako afa tsy ny hoe valo amby sivifolo sy efajato ny vehivavy mpiteraka ao anatin'ny 100,000 no maty eto amintsika. Ny 5,000 isanjaton'ireo fiterahan'ireo ihany a no miseho amina toeram-pitsaboana anankiray ary a ny farany a dia ny hoe 4,000 ohatra ny vehivavy bevoka ihany no manaraka ny fisafonana ny atao hoe consultation prénatale isanjato io izany hoe raha misy vehivavy zato eto Antananarivo na eran'i Madagasikara no bevoka dia ny 5,000 izany hoe latsaky ny atsasaka izy ireo no mandeha manaraka ny fisafonana ny fanaraha-maso ny fivoatry ny voka izany a amin'ny amin'ny fotoana rehetra hitondrany izany voaka izany dia ny 8,000 ireo raha moa dia ny akaiby ny ambony izany ny le 44-100 tsy haiko izany fa ilay ambony le zato isanjato amin'ny 4,000 ny 8,000 ireo ihany no manara mbola mandeha mijery a fomba fisafoana netim-paharazana moa izany a fa tsy manaraka ny teknika moderna na ny médecine moderna amin'izao fotoana izao. Ie, tena mampangoritsina moa izany ny salanisan'ny dokotera raha mitany firenena hafa izay indrindra ny resantsika ny sage-femme eto amintsika ny vehivavy sage-femme angambany a 4,000 ny mpony eto amintsika ihany no voarakitra izy ireo satria zareo dia vitsisy fa andonge izy ireo mba hatontsika mba hametsika sehatra hoe anontanintsika azy ireo hoe manahoana moa ny asan'izy ireo a amin'izany asa ambony ataony izany a ahoana ny atao hoe condition de travail an'izy ireo a mahaenika ny Madagasikara ve izy ireo sy ny namany a ahoana ny fianarana arahan'izy ireo moa izany azo atokisana ve izy ireo dia ndao arahantsika izay. Miantona tonga anany tsy afidy ny asa mpampivelona aloha voalohany indrindra dia eo ny etaeta te anana amin'ny fiarahamonina sy karakara ny zaza amam-behivavy a dia faharoa manarakaraka izay a liana bebe kokoa tao anatin'ny sehatry ny fitsaboana. Voalohany indrindra aloha ohatra ny ankizy kely rehetra tamin'ny taloha nanofinofy daholy hoe mba hanao dokotera fa rehefa natena nandeha ny fotoana dia mieritreritra fa misy tsy voavitako ilay hanao dokotera dia nitsiry ny hevitra hoe maninona moa raha manao mpampivelona dia totosa soma tsara ny nofinofy. Ny condition de travail ny mpampivelona manokana eto amintsika dia mbola tia milatsaka ambany dia ambany a dia nahory ara série be mihitsiny izy tsy misy temps libre izany fa rehefa misy miantso hoe misy mpiteraka misy urgence dia tsy maintsy fonina foana ny lalandava andro amanalina. Ny condition de travail alohany a raha voalohany indrindra aloha raha-potoana dia mila manam-potoana be ny mpampivelona izany hoe mila fidèle amin'ny asana izy izany hoe raha ilaina izy andro a dia tonga ilaina alina dia tonga andao fianakaviana dia tsy maintsy tonga tsy maintsy mandao tsy maintsy tsisy antony izany fa ny asa ny laharam-pamehana dia faharoa ihany koa a eo ny olana sedraina mandritry ny asa ianao izany mety ho reraka ianao a mety misy rarin-tsaina mahazo anao mandritry ny asa be dia be mihitsy ny rarin-tsaina mahazo ary tena sarotra ny asan'ny mpampivelona satria babena daholo na ny rena izany rehetra izany nefany a tsy azo atao misorotra eny amin'ny tarehy mihitsy satria ianao izany mila hitokin'ny vehivavy izay hiteraka ianao a dia mila mampiseho azy ianao fa ho tafitanao ny zavatra ho ataonao aminy dia eo ny ataontsika hoe pression izy ny teny vahiny a pression ampampiasa sy ny rehetrarehetra mahita hoe tena ambanidiambany tokoa izy raha ohatra ka hoarina amin'ny mpitsabo satria izany ny aza mpampivelona dia tena asa sarotra kanefa tena mbola ataon'ny olona tsinitsinina amin'izao fotoana izao. Raha momba ny salera indray a salera azo lazaina hoe ambany koa
Satria raha ohatra zao ka hoe sorotonta ny fanjakana de salaire de base a partir eo amin'ny 1,5 million eo. Raha ohatra indray ianao sorotant privé arakaraka ny klinika manakaramanao ihany no salairanao. Eto Madagasikara ndrasantsika amin'ny ankapobeny aloha tena be dia be ny sage femme tena mizaka ny tserany eny fa tsy arakarak'izay ny tampoka raha azo ny sage femme raha ny eto amintsika manokana tsy be dia be ny tady asa rehefa tsy mahazaka n'io karama io a dia miala. Tena misy mahasamihafa anay amin'ny dokotera. Raha ohatra ka hoe tsy hoe manambany tena fa raha tena fahitany anazy dia ohatrany hoe mitovy amin'ireny olona mpamafatra an'ireny izay rehefa any amin'ny hôpitaly satria mantsy any hoe amin'ny olona izany hoe mpitsabo mpanampy a dia olona zara nahita education fotsiny tao anatin'ny sehatra ny fitsapoana satria raha hoe par rapport amin'ny 8 ans ny dokotera ny telo taona tsy ampy dia même mampamafatra anao raha any amin'ny hôpitaly ohatra na any amin'ny CSB2 ataontsika hoe même anindro na même mametaka sérum dia tena hoe mbola tena latsaka ambany be izany mpitsabo mpanampy kanefa andrahoarina amin'ny dokotera mpitsabo mpanampy ny tena manantona bebe kokoa ny marary amin'ny dokotera tsy resahana fotsiny eo anivon'ny fikarakarana amin'ny marary ny dokotera izany juste hoe manao prescription na fanafody a visite fa ny mpitsabo mpanampy a na ny infirmiera sage femme na ny aide soignante no tena manatotosa 99% ny asa rehetrarehetra. Eo ny dokotera dia eo ny sage femme samy manana ny place misy azy manokana mihitsy ny zavatra vitan'ny sage femme mety tsy ho vitan'ny dokotera ary ny zavatra hain'ny dokotera mety tsy ho hain'ny sage femme ihany koa saka malosy avoza sika malagasy samy manana ny anitra ho azy. Ireny izany mahakasika an'ireny olona izay atao hoe ekina ny haintsika sy ny zanantsika ireny a fa te anontany dokotera hoe hoana dokotera mitovy ve ny lanjan'ny sage femme sy ny dokotera? Tsy mitovy arak'izay raha ohatra ka hoe atao hoe dokotera koa ny sage femme dia tsisy ilana ny dokotera intsony. Ny sage femme moa izany dia manara-maso ny fizotriny ny voaka amin'ny ankapobeny ary rehefa mahita kosa ry zareo hoe misy olana ny vehivavy mivoaka amina vehivavy anankiray a dia tsy anjaran'izy ireo intsony ny mandray an-tanana anazy a fa tokony mandefa n'ilay vehivavy izy a any amin'ny dokotera satria ohatra tsy anjaran'ny sage femme ny mitsabo ny atao hoe hypertension artérielle gravidique tsy anjaran'ny sage femme ny mitsabo ny diabète gravidique mety misy aretina hafa ao tsy anjaran'ny sage femme ny manome fanafody ny vehivavy bevoka fa ny manara-maso ny fizotrony ara-dalàna izany sy mitily izay mety tsy mety ao anatin'izay no afaka atao ny sage femme noho izany samy manana andraikitra tsy hoe tsy ambany noho ny dokotera ny sage femme ary ny dokotera tsy ambany koa mihoatra amin'ny sage femme raha resaka voaka fa samy manana ny anjara tandrifiny a dia tokony hifandrimpina izany a amin'ny izorana ny voaka ara-dalàna sy ny fiterahana mazava ho azy. Mazava izay tsindrina toro tenen'ny dokotera lolo izay a ankoatran'izay a asa toy ny asa rehetra ny asana mpampivelona nefa manandanja kokoa nefa koa arak'izay tenen'ny dokotera izay a tsy hoe ambany izy nefany a tsy maharatsy diso dokotera tsy mitovy ny ino moa izany vola azo ny dokotera sy ny sage femme? Tsy mitovy mihitsy satria na dia ny fotoana ny lany ny anaran'ny dokotera ary a na dia generaliste ary izy afaka mampiteraka nefa tsaratsara kokoa raha izaho manokana aloha hoy aho hoe rehefa hiteraka dia manatona toeram-pitsaboana ihany na toeram-piterahana anankiray maternité moa izany a izay misy ny gynéco obstétrique ny obstétrique moa izany dia izay mahakasika ny vohaka sy ny fiterahana rehetrarehetra dia tsaratsara kokoa hatrany ny fandraisana an-tanana ny vehivavy miteraka sy ilay zaza rehefa avy eo. Azoko izay dokotera fa ny olana eto amintsika 80% ny olana eto amintsika tsy afaka mankany amin'ny dokotera izany hoe ny sage femme aloha no atao hoe akaiky indrindra raha hoe ny vehivavy tsy manana sy ny any amin'ny tany lavitra indrindra dia izao hoe mba manana etaeta koa ireo vehivavy sage femme ireo a na ny mahakasika ny fianaran'izy ireo na ny mahakasika ny condition de travail tena tsy nety hitako hatramin'ny farany ilay izy a hitako amin'ny herinandro dia ndao mba henoigny e izy ireo e. Sage femme manokana aloha ny
fianarana nataoko momba ny sage-femme dia miresaka bebe kokoa momba ny vehivavy sy ny zazakely, ankoatrany hoe ny fanaovana ny asa baiko izay omeny mpitsabo izany ohatrany hoe dokotera atao, dia ny sage-femme afaka manao ohatrany hoe afaka midiagnostika aretina anankiray izy an, afaka manao prise en charge izy an, dia afaka manao conduite à tenir koa izy fasan'ny ka anankiray raha ohatra moa ka hoe tsy vitan'izay izany vao hoe référé izy na hoe evacuena any amin'ny centre spécialisé izy. Ny mahazava-dehibe ny asan'ny sage-femme izany an ho anahy manokana, mino aho fa hitovizana le hitovizantsika sage-femme rehetra izay ho anareo izay mijery. Rehefa mampiteraka ny sage-femme anankiray an dia mahatafita ny reny sy ny zanany miaraka. Eo ilay tena fifaliana lehibe an, olona tsy fantatra ao mihitsy no nampiterahanao iny, tsy fianakavianao, fa ny fifalianao manokana dia tena hafa mihitsy mihoatra ny fifalian'ny fianakaviana, satria nahatafita aina olona ianao. Ianao tsy nanome aina fa nahatafita aina soa tsara. Be dia be ny olona mety tsy tafita amin'io zavatra io an, ary rendretra iny dia mampalahelo ny sage-femme rendretra rehetra iny, satria tsika mety mieritreritra hoe tsy miraharaha ilay sage-femme, tena malahelo dia malahelo ny sage-femme, ary rehefa tena mahatatosa mahareussi hoy izy ilay fiteny, ary rehefa reussi ny asa dia eo ny tena tsapa fa tena sarobidy ity toerana misy ny sage-femme ity an, izay hiderahantsika manokana. Hetahetany manokana raha amiko manokana mpampivelona dia ny fanatsarana ny fotodrafitrasa aloha voalohany indrindra, dia ny fijerevana manokana konko izany an ny zoan'ireo mpitsabo mpanamparamedy ireo, satria raha tsisy an'ireo mpitsabo mpanamedy ireo isika dokotera, tsindriky tsara hoe dokotera an, hoe raha tsisy an'ireo tinareo an tsy mahavita zavatra, satria ireo ihany no afaka ataonareo gauche à droite amin'ny zavatra rehetrarehetra izay ilaina, fa nareo dia tsy maharaka satria nareo olona iray miparamety be da be ao anatin'ny service iray any dokotera ohatra hoe telo paramety 5 folo, ireo ihany izany no mahavita. Ho an'ny fanjakana indray aza atao akilabory miparamety a, satria an raha ohatra hoe manokatra centre zao ny fanjakana dia ndreo kurite an mazava ho azy aloha hoe fanjakana foana, kanefa ny paramedy privé zao efa be da be no misokatra an, dia mba manao recrutement aty amin'ny niveau privé koa izany fa tsy hoe ny fanjakana foana, kanefa ny mpianatra fanjakana indraindray tsy mety andeha amin'ireny ohatrany hoe zone enclave fa ny privé foana no matetika mandeha, nefa zareo ohatra ny tsy dia ohatrany hoe ataon'zareo tsinitsina izany privé noho ny publique. Izao dia te isolotoerana ireo sage-femme namako rehetra, na ara-panjakana izy na prina tsy miankina ihany koa. Be dia be ny sage-femme araka ilay fanazaiko hoe tsy maintsy mandao ny fianakaviana, ary efa ao anatin'ny fianianana izany, fa nefa be dia be ny sage-femme izay mampalahelo be any amin'ireny toerana zone enclave hoy izy tsika, andry zareo an dia tena tsy any sady tsisy fitaovana any an, ny fitaovana tsy zarizary an, ny fitaovam-pitaterana tsy misy an, ao ny mitsaka rano vao tonga any amin'ny fitoerana iray an, ao ny mandeha tongotra, be dia be izany ny sakana tsy ahavitana-tsaka sy andavany ny asan'ny sage-femme, satria ao anatin'ny ora iray dia mahaova zavatra be dia be amin'ny vehivavy bevoka anankiray. Eo ny tena tiako ipetrahana satria mampalahelo izy ireny. Ny antony dia izao, ao an raha tonga milatsaka ny affectation tsisy ety andeha ao amin'ny toerana lavitra be mihitsy ny olona rehetra, dia izay tratra aloha izany dia tsy maintsy mandao, ary be dia be ireo namana izay mitaraina fa atao ahoana moa ny affectation tsy maintsy atao, ny asa tsy maintsy atao, satria efa nekena dia tsy maintsy atao, rehefa tsy anao dia miala araka ny teny hoe desista hoy izy ilay fitenenana. Ankoatran'izay an dia eo ihany koa ireo mpampivelona namako izay mbola ao anatin'ny niainany tsirariny an amin'ny resaka rémunération nyteneninao teo. Be dia be ny tsirariny ataon'ny mpampiasa ny mpampivelona sy tsasany an raha ny eto Madagasikara fotsiny lazainy.
Zay ny hetahetan'izy ireo angambany a mba ho voady asiana lanja ny manokana ny asan'ny mpampivelona satria mizaka ny tserana iny izy ireo tsy arakarak'izay nefany a ny tampikarana amin'izay ao azina. Dia naliana tokoa iny fanadiadiana ny nentiny tahiana tamintsika iny a ny afatra angambany amin'ny dokotera izay miantefa amintsika vehivavy ho renim-pianakaviana rehetra dia ny hoe tsara ny fanaraha-maso a tsy tapaka ny vohaka ary rehefa hiteraka any dia aleo ihany raha mbola azo atao dia manantona ny toerana anankiray na toeram-pitsaboana farafaratsiny satria misy ny tampoka izay tsy ho vita amina toerana tsy misy ny fitaovana ohatra ny césarienne en urgence. Mety mieritreritra anao hoe hiteraka voabaso normal nefa rehefa tonga ny fotoana farany a dia voatery hodidiana ianao ka mety tapitra ny ainao sy ny ain'ilay zaza izay no mahatonga an'ilay mortalité be da be rehefa tsy manatona ny toeram-pitsaboana anankiray antsika na ny toeram-piterahana anankiray. Dia averiko foana zonao a ny mahazo fitsaboana anisan'ny zonao fototra izany tompoko. Dia isaorantsika ny hitahina amin'iny fa dia isento kely isika any dia hiditra amin'ny zanam-pandaharana farany. Dès que ma peau tiraille, pour la soulager, j'ai un secret. Mon nouveau lait hydratant Mixa Nutrition, enrichi en karité. Instantanément, les tiraillements et l'inconfort disparaissent. Intensément nourri, satiné et parfumé d'une saveur gourmande, ma peau rayonne. Nouveau lait Mixa Nutrition, le soin des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Fafinaretanao k'izany no mahita ny zanako mitombo sy miefetsy isan'andro noho ny sakafo fatra sy mifanaraka amin'ny toe-batany izay vokarin'ny bledina ny céréale bledina mitondra ireo singa ilaina tahaka ny combifer sy ireo vitamina ilaina ampitombony zaza ary ny fer izay manohana ny fivoaran'ny atidoha bledina ny céréale andro zaza kingasaina. Anatin'ny zanam-pandaharana farantsika ato amin'ny on a testé pour vous itondranay torohevitra kely sy alam-bola ho anareo a ho atsika vola ihany kosa na izany ary tsy dina le zavatra fa miala fa kely ho atsika izy ity tsy hoe tia manalava ho fa izay manana ho somary malemilemy tahaka ny a na ndraindray koa ilay izy somary lasa mavomavo rehefa manao verni ianao na dia mampiasa verni tsara sy bazy tsy siny sisany dia maka ianao ino misy teo voasary makinana zarao anankiroa dia atsofoy ao ny ho anao a dia kiseho tsara ao kiseho tsara kiseho tsara amin'iny alefa tsirairay ngambany dia amin'izay sa ay ao ary atao tsirairay nefa tsy maiky dia natoko dia ataoko daholo alefa tsirairay a kiseho anao tsara ao mandritra ny telopolo segondra kiseho tsara dia avy eo kobany dia hitanao fa e mafimafy kokoa ny ho anao satria mahazo an'ny calcium sy ny vitamina ao anatin'ny voasary makirana dia hiala koa le mavomavo mila atao isan'andro kosa angamba aloha fa tsy indray mandeha iny dia hoe mafy be tapaka le hoe tsy rapitsy dia mafy be tapaka ohatra vidéaclomonami fa ohatra ny anako ohatra hoe telo isan-kerinandro ohatra hoe tsy mahavatra dia me mafimafy le ho dia isaorantsika hitahinany amin'izay a mety koa izany na ho an'ny lehilahy raha fa tsy mivivavy ihany satria ny lehilahy koa dia mety manana ho olana amin'izay mora tapaka sy mitresatresaka izay dia izay ihany koa no entinay mamarana nyity fandarany ity a isaoranay nareo nanaraka anay hatramin'ny farany isaorana ny teto amin'ny tv plus nampita ny fandarana ary isaorana ihany koa ny vaniala eo an-taninarenina ny karakaranay mirahavavy mandra-peona indray ary veloha tompoko lidine ny céréale andro zaza kingasaina nalolotra anao teo mon nouveau lait hydratant mixa nutrition enrichi en karité le soin des pommades à foncer c'est mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Mixa, nanulcha wano teo.